Une option Tino à Blue Line TV. Blue Line TV, ça fait Sarindinch Manulchanao ni Vava. Blue Line TV, ça fait Sarindinch. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Les couches molle fixe Manulchanao ni Fampalalambabao. La 4G Batelma vous présente ni Vava. La vache qui rit. Tout le monde fait nos sambaran. Manulchanao ni Vava. Nihevitrevitra avy feo sy niedinedina ery ny filoham-pirenena teny Avoloha ny takariva ny alakamisy 20 janoary nampanantena fisandratana mirindra ho an'i Madagasikara sy ny mponina ao aminy hatramin'ny taona 2022 dia mbola mitohy araka izany ny fampanantenana pokaty nanomboka tamin'ny taona 2022 sy ny petatokona zatra ity fitondrana HVM ity ny andindin'izay arahinao anatin'ny matoan-dahatsoratra Andra Arsan. Nandritra ny fifampiarabana tratron'ny taona nataon'ny antoko malagasy miara-miainga no nambaran'ny filohan'ny Andriananarivelo Ajo fa mitana ny teny nomeny ny antoko vonona tanteraka hiatrika izay fividiana isy eto amin'ny firenena ny antoko ama antoko politika azy ary antoko politika efa vonona amin'ireo programa nasany efa voafaritra sy voaviana hatrin'ny ela. Tsy mbola nisy fanamboarana ny lalana eny Ambohitrimanjaka efa ho herintaona mahery izay tsy hita ihany koa nefa ny tena marina momba ilay fanamboarana izay efa nampanantenainy ny filoham-pirenena tamin'ny fotoanan'ny francophonie teto amintsika. Zava-maneno isan'ny mampiavaka ny malagasy saingy tsy refiry intsony tato anatin'ny taona maro ny jejo voatavo. Maro ireo gadona manokana ampiasaina amin'ity zava-maneno malagasy ity, isan'izany ny Rija Betsileo, ny Gododo sy ny maro hafa. Ary farany vaovao iray sampirenena nisehona asa fampirony indray tany Kaboul Afghanistan. Fiara iray no nipoaka teo akaikin'ny birao-mpanjakana maro sy ny biraon'ny Masiovo. Mandindina ny 40 no maty ary 40 no maratra mafy. Ny andindin'izay ary arahinao afaka fotoana fohy. Fotoanan'ny fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra akolo miaraba tombo kilasy tombo vavy manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Ny hevitrevitra avy feo sy niedinedina ny filoham-pirenena teny Avoloha ny takariva ny alakamisy 20 janoary nampanantena fisandratana mirindra ho an'i Madagasikara sy ny mponina ao aminy hatramin'ny taona 2022 dia mbola mitohy ny fampanantenana pokaty nanomboka tamin'ny taona 2022 sy ny petatokona zatra ny fitondrana HVM. Ny andindin'izay ary arahinao anatin'ny matoan-dahatsoratra Andra Arsan. Toy ny taridrano ankilaila ilay fampisehoana nataon'ny filoham-pirenena teny Avoloha ny takarivan'ny alakamisy 20 janoary lasa teo iny amin'izao fiafaran'ny feptom-piasana izao. Fa naninona ary ity vina fisandratana mirindra ity no tsy natao sy no tanterahina hatramin'ny 4 taona nitondrana ny firenena izay. Izao ilay fihetsika zary tonga amin'ny ohatra ny Taolo hoe lasa mpifosa vao mifafatrano. Dia tsy takona nafenina ihany koa fa dia fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana ity natao. Marina tokoa ny an'ilay mpanao politika nasaina ny teny ka nandray fitenenana hoe tsy misy vina sy fandaharana asa ratsy izany fa ny fanantanterahana azy no zava-dehibe. Ny bainga voavadika ihany raha teo no vavolombelon'ny mpiasa hoy ny fahendren'ny Taolo izay. Ny teo aloha tsy vita toy ny tokonana hodinganina fa ny rindrina mijoro ity ndeha ianiana. Fa ity no mahatsikaiky. Nambaran'ny filoham-pirenena tamin'ny fiteny frantsay fa tena firenena tsara ambina sy mandry fahalemana ity nositsika raha mitaha amin'ny firenen-kafa. Fary amin'ny nanana manko ilay fampisehoana ka mbetika amin'ny fiteny malagasy, mbetika amin'ny fiteny Molière. Tsara ambina ve andria matofoloka ivoaka antsokosoko foana ireto andrem-pirenena?
tsara ambona ve Andriamatofoloha ka ho tafapritsaka ny ivelan'ny ity nosy ny gadralava tsara ambona tokoa ve Andriamatofoloha ka ho tafiditreto ireo karazam-pitaovam-piadiana mahery vaika fampiasan'ny foloalindray ka eny ampelantanan'ireo mpanao kidnapping sy jiolay ary ireo dahalo ankehitriny raha tsy hitanisa afa-tsy ireo dia hoy ianao Andriamatofoloha nanontany tena hoe iza no anantanteraka ity vinna fisandratana mirindra ny taona 2024 ity dia ianao ihany no namaly hoe izao aloha no voalohany indrindra anao izany fa mbola mihevitra ve ianao fa ho averin'ny mpifidy tantana ity firenena ny teo aza tsy vita ilay PND io ka inona indray no azo antenaina tsy badaoraky ny fihevitry ny mpanolontsainanao akory ny malagasy ka ho voafitaky ny ronono antavy sy fampanantenana-poakaty feno fiatsarany ivelatsia indray takarivany alakamisy iny fa io maraina io no fotoana ny araban'ny mpikambana ao amin'ny antoko malagasy miaramiainga rehetra manerana nosy ny fahatratrarina ny taona 2024 ny foloan'ny antoko Andriananarivelo Ajo mivady teny ankirana firarintsoa taona feno fahasoavana ny filo mivady sy ny ankonany ary ho taona feno fahombiazana ho an'ny antoko malagasy miaramiainga no natolotra ireo mpikambana ireo araory ny fanadidiny miaraka amin'ny André Arston. Tonga maro teny amin'ny foibetoeran'ny antoko malagasy miaramiainga ireo solotena ny ty antoko ity avy amin'ny lavalany nosy io maraina io. Firarintsoa ho an'ny taona feno fahasoavana ho an'ny filomivady sy ny ankonana ary ho taona feno fahombiazana ho an'ny antoko malagasy miaramiainga no natolotra ireo mpikambana. Ka ramatoa Andriananarivelo sy ramatoa filomivady fifaliana ao anareto ny iaravanareo ary ny lilina maneho ny firarintsoa izay takaty-saina fa hatsara indrindra firarintsoa izay atosiky ny fitiavanao ampolaina izay maso matoky anareo dia feno fatra teny fopatsika malagasy moa amin'ny penarana hoe firarintsoa zao dia hoe engany dia mampandrenanahary izay lotsika anomelanareo soa izay matanareo fa tokony hoavinareo firarina dia mba miadam-pinavitra lalandavy anareo mandrakariva dia olivo ny ankona mimindrindrindra dia olivo ireo avana mantsakaisa ary eo olivona eny keo. Toy izao kosa ny namalin'ny filohan'ny antoko malagasy miaramiainga ireo firarintsoa sy fanomezana ireo avy amin'ny mpikambana eo anivon'ny antoko malagasy miaramiainga manerana ny nosy. Fatoavanareo hoe dia efa famporosena be da be ho anay ka dia makasitraka makatelina Andriamanitra manaka rehefasoavana mitantana ny bianareo nakatia mbola hitantana ny bianareo verina ihany koa Andriamanitra mahalala ny zavatra rehetra sy ny any am-ponitsaka iavy amaly izay tahitanareo amin'ny taona mitsangana ity fahasalamana aloha voalohany indrindra satria fahasalamana no ampivelomantsika tsirairay avy ary avy eo mbo tonga amin'ny tanjona iriny avy tsirairay ny antokontsika mba ho atoko amin'ny mpandresy araky ny mahampandresy azy hatramin'izay fa tsika tsy mbo namandresy zany mihitsy ary no maromaro nenareo apetrakintsika amin'Andriamanitra ny fandarana fa tsy maintsy mandresy tsika Noporofon'ny antoko malagasy miaramiainga tamin'ity fifampiarabana sy firarintsoa tratry ny taona 2024 ity fa antoko velona sy miaina ary manana ireo ratsa mangaika manerana ny nosy ny antoko ary vonina tanteraka amin'ny maha-antoko politika azy hiatrika ireo karazam-pifidianana misy eto amin'ny firenena ahafahana mampiatra ny programa mpampandrosoana efa voavolavola ny fotoana maharitra. Fanandritrin'ny fifampiarabana tratry ny taona nataon'ny antoko malagasy miaramiainga no nambaran'ny filohan'ny Andriananarivelo Ajo fa ampitana ny teny nomeny ny antoko vonina tanteraka hiatrika izay fividiana isy eto amin'ny firenena ihany koa ny antoko amin'ny antoko politika azy ary antoko politika efa vonina amin'ireo programa nasany efa voafaritra sy voaviana hatrin'ny ela fanadidina. Tsy mivadika amin'ny teny nomeny ny antoko malagasy miaramiainga io no nasongadin'ny filohan'ny antoko malagasy miaramiainga Andriananarivelo Ajo io maraina io nandritra ny fifampiarabana sy firarintsoa nataon'ity antoko mpanohitra ity teny amin'ny foibetoerany teny ankerana vonona amin'ny fiatrehana ny fifidianana rehetra ho avy ny antoko ary efa vonona ho mpandresy amin'izany. Fa tsy zatsy dia mahay an'le labe mitokoloneo tonga dia resahantsika mivantana le izy. Tsika nanangana ny volona niaraka tamin'ireo antoko ireo any Armada.
Family ankapobeny dia hita fa hoe afaka mifanaraka antsika hiditra amin'ny fifidianana manaraka. Fifidianana filoham-pirenena raha ny tokony ho izy dia fifidianana solombavam-bahoaka ihany koa. Nametraka tsika no hoe isika tsy mba manohana olona fa manohana hevitra. Fa mitanjona ary tsy maintsy izay no tanterahana izay laniny rehetrarehetra eo dia antoko anankidimy izay ao amin'ny armada misy solotenantsika rehetrarehetra amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Nous sommes des hommes de parole. Misy akora ny rahanay tao anatin'ny armada dia akona candidat unique dia ho avy fotoana raha ivoriana ary efa mandeha amin'izany izay candidat unique hifanaraka nanateraka programme an'asa eritreretinay ho tanterahana. Tsy maintsy mandresitsika nizaniza tongeo. Manambara ihany koa ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga fa nanisy aza ny fanasana ny antoko nalefa ny fiadidinan'ny repoblika dia tsy tonga nanatrika izany ny antoko satria tsy misy antony iainona zavatra tsy ho tanterahana akory. Sady tsy zava-baovao akory ity lazaina ho viana ho fisandratany Madagasikara ity. Nasaina tany zay fa tsy tonga tany tonga lazaiko aminareo sao dia gaga nareo hoe ahoana satria tsy antony andehen'ny vinan'olona nefany mivava atao betsaka nefany ny zavatra tanterahana tsy hita loatra satria ny zavatra tena fototra ny fahatantanana ny raha-mpanjakana sy ny raha-pirenena dia hoe inona aloha ny fomba fitanana tianao atao dia miainga amin'izay ny politika hoentinao na amin'ny fampandrosoana na ara-ekonomika na ara-siantifika na ara-sosialy sy rehetrarehetra. Dia antsika tsara mampanao politika samy atao politika antsika fa zavatra mihevitrevitra reny satria tsy fantatra akory hoe iza zany le moteur ampiodina ny politika hoentinao iny fa ny hevitra ohatran'ireny anie makany amin'ny bedabena rotanora tazabe ny fianatreny akatso mahay manao ohatran'ireny dore raha zao tontolo zao raha mamaky antsika ny objectif pour le développement durable. Amin'ny antoko malagasy miara-miainga ny any vahaolan'izao fahasahiranana sy fahantrana lalina mianjady amin'ny firenena izao dia ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona ity ahafahan'ny vahoaka malagasy manilika ireo mpitondra hita sy voapirofo fa tsy mahomby amin'ny fitantanana ny firenena. Tsy maintsy filoham-pirenena vaovao no manao fianianana amin'ny 25 janoary taona 2024. Fa eo amin'ny zalafin'ny fifidianana izay hatrany dia efatr'andro mialohan'ny fehim-potoana hanavaozana ny lisy mpifidianana fanao isan-taona dia tsy mahavitrika ny olom-pirenena. Anisan'ny antony tsy maharisika izy ireo tsy fahampiany ny fanentanana sy ny fanabeazana. Fanadidina. Nanomboka ny voalohan'ny volana Desambra ka hatramin'ny faran'ity volana ity no manentana ny mponina isan-tokantrano ny KMF Knoe mba hanamarinana ny anarany ao anatin'ny lisy mpifidianana. Ho an'ny boriboritany fahadimy 770 zao ny olona tonga nanamarina ny anarany teny amin'ny fokotany. Eo amin'ny fijerinay aloha raha araka ny fandiniana isa fokotany dia ohatrany tsy dia marisika mihitsy ny olona teo amin'izay fijerevana ny lisy zay. Manentana ny vahoaka mba ho an'ireo mpifidy efa nahazo ny kara-panondro vaovao na ho an'ireo izay mbola mpifindra-monina dia entanina izy ireo andeha hanantona ny fokotany isoratra anarana ho tafiditra anatin'ny lisy fifidianana ary entanina koa ireo efa fidy hatramin'izay andeha hijery hanamarina ny listrany any amin'ny fokotany ary hanamarina raha fanamariana raha ohatra ka misy diso na misy latsaka ny anarany. Raha arak'le fahasian'le olona zany tonga mijery ny anarany manamarina ny anarany ao anaty liste électorale dia mananteny zay fa mety iotra ny 50 isan-jato io tapavitriana isoratra anarany ao anaty liste électorale io. Ny fomba ataonay zany ao anatin'izay 5 andro zay dia miezaka zany zay manao porte à porte mihitsiny amin'le fokotany tsirairay 7 eto amin'ny tana 5. Ankoatra izay ny fampidirana ny anaran'ireo mpifidy ao anatin'ny listra no olana raha ny fanazavana. Tahaka ny fokotana anaovana fanadadiana tsy misy mazava ny soratra ao anatin'ny listra ka manano sarotra ny fanamarinana ny anarana. Dindinay zany tena izy misy fiara-miasa amin'ny filoham-paritra dia zareo le filoham-paritra zany no maka le anaran'le olona zay tsy afaka miakatra makaty amin'ny fokotany dia itony ny kahie ateriny zareo aty reto zany le kahie reto dia izahay no mijery ao anatin'ity listra ity dia hitanay zany izy ao anatin'le listra dia ataonay oke
dia zay tsy ao anatin'izy zay tsy hitany ao anatin'ity zany a dia iny zany no marinay mbola tsy ao anaty lista zay mahatonga le izy alefanay ihany rehefa avy eo satria efa maro be zany le cahier alefany zareo filopatra misy cahier filopatra be dia be zany ato reto zany efa be dia be reto le chef secteur rehetrarehetra zany satria misy secteur folo eto. Isan'ny olana hita eny amin'ny faritra ihany koa ny tsy fahampiny ny fanentanana avy amin'ireo fokotany. Manoloana tsy mbola nandraisan'ireo lehibe ny fokotany ny tambo-karama tato anatiny 12 volana. Raha tsy ahivana ny antotanisa hatreto 3.9 ny tapisondrotany fisoratana anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana. Tsy ampiaraka izany ny fanentana ny fanjakana sy ny anivon'ny CNI ny olom-pirenena andray anjara amin'ny fifidianana miditra antsehatra ny fikambanana tsy miankina amin'izao andro vitsy mialoha ny fikatona ny lisam-pifidianana izao manentana ny olom-pirenena fanadidiny raha antsika amin'ny 9 Efatrandro katroka amin'ity androany ity dia hikatona ny fahafahan'ny olom-pirenena feno taona manamarina ny anarany na ao anaty lisam-pifidianana na tsy. Raha ny fanadidinana tao marisarisa ny olom-pirenena tonga manamarina ny anarany eny anivon'ny fokotany. Ny fifidianana izay fanantenana vaovao indray ho an'ny vahoaka malagasy. Miara-misalaha manoloana izany ny rehetra amin'ny fanentanana ny olom-pirenena amin'izay fiatrehana ny fifidianana izay. Mitondra ny anjara birikinay zay ho fanampenany rehetrarehetra fa alao zany a samy mba mitondra ny anjara biriky tandrifiny avy ary efa fameno ny rehefa fameno ny anjara birikiny tsirairay dia ho vitantsika ho tomombana foana ny fifidianana. Niany izay tanora baka amin'ny association Malagasy Youth for Development nanokana andra raiky nitsidika institut privé agnetina tanora nitovy zay mba agnamarina agnarandreo agnatin'ny lisam-pifidianana mba hagnentanana tanora jiaby satria antsasamanila ny poniny malagasy tanora donc atsika tanora tokony mandray andraikitry mavitra satria zo ny mifidy tsy tokony ho verso tsika mbala tsy nigadra manana zo tsika hifidy. Tsy ampy ny fanentanana ataon'ny fanjakana sy ny eo anivon'ny CNI hoy ireo mpianatra eny anivon'ny ambaratonga ambony tafaresaka tamin'ny mpanao gazety antony mahatonga ireo tanora tsy ho liana amin'izay fifidianana izay. Oka zany tsy manana ino zany tsy manana fanoratena mihitsy hifidy ampandrosoana Madagasikara tsy ao anatin'le eritreritry le vahoaka fa ny ao anatin'ny centre zany hoe tsisy raha iko an'izay fifidianana any fa ny ay ihany fatako za manokana fantatro hoe tsisy kapoaka hiditra ty ampy zany na dia hifidy any ihany na dia hifidy any ihany zay tena marina amin'le tafahitako an'le olom-pirenena malagasy. Hoe tokony tsy ampy ngamba le fanentanana fa tokony ho ampiana le fikambanana tonga zareo tokony ampiana atao maro anisa zany. Amin'izao akatoko ny fikatona ny ralina 17 sy 20 izao fikambanana sy fiarahamonim-pirenena maro no miditra antsehatra manentana ny olom-pirenena amin'ny fanamarinana ny anarany anatin'ny lisam-pifidianana raha hita ho marisarisa ny fanjakana sy ireo ratsa mangaika ny CNI. Ity farany izay raha tsy ahivana mametraka viana fa hanatratra mpifidy 10 tapitrisa amin'io fifidianana ho avy io. Andrasana ny tatitra tratra sa tsy io tanjony io. Faraka ny fanambaratany anatin'ireo lohatenim-baovao dia tsy mbola nisy fanamboarana ny lalana eny Ambotrimanjaka efa ho herintaona mahery zao. Tsy hita ihany koa ny tena marina momba ilay fanamboarana izay fanampanantenainy ny filohan'ny pirenena tamin'ny fotoana ny francophonie teto amintsika fanadidina. Tahaka izao ny fahasimbany lalana miazo ny commune Ambotrimanjaka miainga eto amin'ny Art Malagasy Rotodig makeny amin'ny tetezana Ambotrimanjaka izay mirefy 4 kilometatra. Mitaraindra ponina sy ireo mpampiasany lalana ny amin'ny tsy fisiany fanamboarana eny amin'ity faritra ity. Efa ho herintaona sy tapany izao nanao fitokonana fanairana izy ireo tetsy amin'ny Art Malagasy Rotodig. Le lalana ratsy zany tena olanay raha lalana tokony ataonay 10 minitra raha atao atsasakadiny zany zao. Misy zany tômôbila zao mandeha dia mandeha zao maraina ny hariva izy tamin'ny tapaka ny resort. Vetivety eo betsaka amin'ny fahasimbana miteraky ny lalana izy zany. Voalohany indrindra dia marina hoe anatin'ny circonscription Ambohimanarana ty lalana ty kanefa tompoko izay ty amin'ny faritra Ambotrimanjaka sy ny miakany Anosimanjaka ara-pangabe no mampiasa anazy ary tena efa raha mbola hoe miandry fotoantsika dia ho tapaka tanteraka ny lalana nefa ny olona ty dia miasa ny andrenivohitra daholo simba ny fiara tsy misy mikarakara manao antsy izay ao manam-pahefana raha mba misy sofina miaino ihany satria efa mianatra mandaina tompoko zavatra mahazo amin'ny faritra Ambotrimanjaka.
ireo tsara vahoaka raha etsy mahery mampiasa an'ity lalany ty ary ny filoham-pirenena mihitsy no teny fa amboariny ty lalany ty tamin'ny fanaovana an'ireny projet présidentiel reny zany nanatanterahana ny fionanatapany miteny frantsay reny dia angatahanay ny anamboarana izany lalany zany fa mijaly mivaoaka misy fiatraikana amin'ny asany amponiny aty Ambotrimanjaka misy fiatraikana amin'ny zanakay fampite an'ity lalany ty izay no iantsona ianareo mba hijerena akaiky ty lalana potika ty zany. Tsy afaka manamboatra io faritra io ny commune Ambotrimanjaka noho izy tsy andreketan'ny commune raha ny fanazavany ben'ny tanàna. Marina tokoa fa tena simba tanteraka ny lalana mialo amin'ny ara malagasy miditra aty Ambotrimanjaka. Ny vahaolana ataonay dia tsisy azony atao satria io faritra misy ny toerana ratsy io dia tsy an'ny commune Ambotrimanjaka intsony. Ny faritra farany misy anay dia amin'ny atsasaky ny ranon'ny Kiopiny amin'izao fotoana izao aloha ka tsy mahaso mandidy mihitsy izay itenin'ny olona sy ny karakaran'io hoe sady koa ny amboatra ny lalana zany fa tsy maintsy ny olona ny toerana misy faritra io karakara izany. Zavatra mampalahelo nefa izay ny tena mampiasa ny lalana io zay commune Ambotrimanjaka ka noho izay zany ny vahaolana voalohany hitanay io fizarana misy tsy mety ihany. Ahina itombo hatrany nefa ny fahasimbany lalana mandritra izao fotoam-pahavaratra izao. Hatreto mitazapotsiny izao fahasimbany izao ireo tompony andraikitra isantsokajany. Itoy hatrany ny fitakian'ny mponina eny an-toerana sy ireo mpitatitra amin'ny faritra iny raha tsy misy ny fandraisana andraikitra ireo mpitondra fanjakana. Tsy ny lalana eny Ambotrimanjaka ihany no simba tanteraka amin'izao fotoana izao noho ny orana saingy mbola mitarazoka be ihany ny fandraisana andraikitra ireo tompony andraikitra isan'ny tokony voakasika izany. Ny toy ny vaovao ara-tsosialy, ny vaovao ara-panatanjahantena sy ny vaovao iraisam-pirenena no arahintsika ao aorianan'ireto dokavatra vitsitsy ireto. Messieurs, chers parents, voici Théo, le bébé qui consomme le plus de liquide au monde. Le monde entier parle de lui. La vraie question est de savoir, quelle couche peut absorber autant de liquide? Quelle couche Théo utilise-t-il? Mon fils Théo utilise bien sûr la couche de bébé la plus absorbante, la couche Molfix. La couche Molfix est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Les bébés sont sous protection de jour comme de nuit, chaque jour de la semaine. Molfix, maman. Le 4Gen, c'est le premier smartphone 4G by Telma, l'unique réseau 4G de Madagascar. Avec son écran 5 pouces, capture tes moments forts en photo 8 mégapixels et en vidéo HD. Tes selfies seront sublimés avec ses 2 mégapixels et encore plus fun avec la reconnaissance faciale. Sois 4Gen avec le smartphone 4G by Telma. En ce moment, à 199 milliards seulement. Telma, numéro 1 des smartphones. La vache qui rit sady matsiro no mampazotomana ho fafinaretan'ny ankohonanao. Misy calcium sy vitamine ilaina miasa ara-batana sy ara-tsaina ho an'ny ankizy sy ny lehibe. La vache qui rit tontolo andro feno hasambarana. Tia, teleanel tia. Misy dessin animé amilay be foana. Nenaktonami. Manay manaraka tele novela Champion TV. Ont, nenam mijery documentaire-be tape. Koa mijery foot. Tetely Bispa. Sam Blue Line TV daholo eny izany ny tele anareo trano e. Savidy ny option tianao amin'ny Blue Line TV amin'ny vidiny 3 alina. Fanatanjahantena, fialamboly, sarimihetsika, fandaharana ho an'ny fianakaviana, vaovao maneran-tany. Tonga avaingana eny amin'ny mpanjara Blue Line akaiky anao. Blue Line TV safidy tsara indrindra. Tapaverina tao anatin'ny tapany faharoa ny fampalaam-baovao amin'izao fotoana izao. Mitohy-hatrany ny fitaraina ny mpianatra sy ny ray aman-dren'ny mpianatra malagasy mandrato fianarana any Chine. Tsy misy mazava amin'izy ireo ny lalan'ny vola tokony andoavana ny sanam-pianaran'izy ireo mba hampitrosa ny fanjakana malagasy amin'izao fotoana izao noho ny fitarazony ny famatsiana ny vantsim-pianaran'izy ireo. Fanadina raha antsika amin'ny Albertin Ramialy Arivo.
Mpianatra malagasy misa 7.30 ny mpianatra mandrato fianarana Chine avy amin'ny fanjakana malagasy amin'izao fotoana izao hatramin'izao anefa mbola ampahany ny fiantohana nataon'ny fanjakana no voaloha tara ny fandoavana ny sarandalana rotoana ihany ny vatsim-pianarana azo ireo mpianatra ireo any an-toerana tsy afaka mianatra noho ny olana amin'ny lalàna mifehy fivahinianana any Chine. Tsy nomena zanantsika malagasy ny diplôma santany fianarana ny aretany 5 na 7 taona ka aretany lavitra tany nanomboka 2011 hatramin'ny 2017 zany. Misy ireo le mpianatra na rehefa gouvernemanta malagasy tany Chine tamin'ny 2012 ka ireo no resantsika fa tamin'izany fotoana zany ny vola vatsim-pianarana tamin'ny 2012-2013 io dia efa tao saingy nampiandrasany ministra ny vola sy ny fitantanam-bola tamin'izany fotoana asa nanaovana zavatra hafa angamba tamin'ny 2013 dia nanomboka teo dia raiky trosa reto zanaka malagasy mahantra zay nekena hianatra ny velany ka mbola tsy afatrosa hatramin'izao. Tara ny fanomezana ny vatsim-pianarana mitetina 500 euro ny vatsim-pianarana mpianatra iray ao anatin'ny iray volana raha kely indrindra ny Chine izay mbola tokony ho alohan'ny fanjakana malagasy. Tsy mahazo diplôma noho izany ireo mpianatra noverina noho io tsy fandoavana trosa io. Vahao ny olana dia n'izao efa malaky ny ampitrosa tsy voaloha mba handray diplômany ny zanaka ny firenena miaro ny voninahitry ny malagasy. Alo avy daholo ny vola anavotany ray aman-dreny ny fiainam-pianakaviany divitry ny trosa. Fa raha mandinika izay hoe sao lahy mba misy tetika sy tsindry politika amin'izao fanakiviana ny mpianatra tany Chine izao. Jereo ane tatoato ny fandokafana ny campus France dia hoe mandray mpianatra 1000 isan-taona. Ohatrany misy akony be dia be zany fa eo anatrehan'izay reto mpianatra avy any Chine na navita ny fianarana dia ohatrany mangasy azy fotsiny. Ny enimpolo zataon'ny mpianatra nakany Chine no efa tafaverina eto an-tanindrazana ankehitriny. Mbola sarotra ihany koa ny fanohizana fianarana ho an'ireo mbola tsy tafaverina. Marina ny antsoavo nataon'ny iray aman-dren'ny mpianatra malagasy nahazo vatsim-pianarana ny Chine saingy tsy isan'ny laharam-pahamehana ho an'ny fanjakana raha ny fitarainan'izy ireo. Tsy isan'ireo voaresaka na amin'ny teti-bolam-panjakana na amin'ny fandaharana asan'ny fanjakana ny fijereny olana io. Mizarazara ny fanomezan'ny fanjakana ny vola vatsim-pianarana raha ny fanazavan'izy ireo. Saram-pianarana sy hofa-trano mbola tokony ho alohan'ny reto mpianatra ireto. Mpianatra iantohan'ny Masiovosinoa sy mpianatra mianto-tena no ara-dalàna ny fianarany any Chine araka ny voalazan'ny Masiovosinoa miasa eto Madagasikara. Fa tsy mahatanteraka ny fampanantenany ny filohan'ny pireneny io ravitina ny fanambarana nataon'ireo mpikambana ao amin'ny association des anciens militaires atao aoriana ny fihaonana nataon'izy ireo tamin'ireo tompon'andraikitra tao amin'ny ministera ny teti-bola sy ny fitantanam-bola. Mbola andrasana hatramin'izao ny fampiarana ny fiakaran'ny grille indiciaire ho an'ireo mpitandro ny filaminana ny sotro ronono fanadidina. Tsy mbola nahitana vokatra mivaingana ny fihaonana teo amin'ny AM sy ny tompon'andraikitra teo anivon'ny ministera ny teti-bola sy ny fitantanam-bola. Naharitra ora maromaro ny fihaonana teo amin'ny Roatonta. Araka ny taritra avy amin'ny AM noraisiny teo anivon'ny ministera ny tolo-kevitra avy amin'izy ireo ny amin'ny tokony ampiarana ny elanelana eo amin'ny ambaratonga ny indisy izay mifanaraka amin'ny sokajy misy ny tsirairay. Hatreto tsy mahatanteraka ny fampanantenany ny filoham-pirenena raha ny fanazavan'ny filohan'ny AM. Zavatra teny fatara fotsiny dia le hoe teny filoham-pirenena aloha tamin'izy mbola ministra zany le hoe tsy misy tsy azo atao io zavatra io raha tsy amin'ny 4e république. Zay zany zavatra sujet anankiray nentina atao dia izao izy moa fa présidentan'ny 4e république dia lanin'ny baikondray izy zany hoe alienena anatin'ny fotoana fohy. Zay zavatra zany ny anankiray tsy maintsy nentina hoe ahoana amin'ny mahatonga an'izy tsy natanterahana zay zavatra zay fa sahala mihaino hainy fotsiny zany amin'ny lafiny anankiray. Anina amin'izao fotsiny fa tsy maintsy mbola antso amin'ny filoham-pirenena zay amin'ny alalan'ny ireo le olona mbola tonga ambony ireo anelanelana sy ny andrainay hoe ahoana ny zavatra nyteneninao tsy tanteraka hatramin'izao. Zay zany tena natao. Tsy azo lazaina ona vahaolana araka izany ny fihaonana iny. Tsy mbola nisy koa nefa ny fimpitoana nomen'ny AM ny amin'ny fanatanterahana ny fampiakarana ny grille indiciaire na izany aza mbola hitoy ny fitakiana ataon'ny AM.
Faizandreo vaovao tamin'ity androany ity ihany koa dia teny Andotapenaka nanao hetsika faneriny ireo mponina ny maraina teo antony tany mirefy 10 hektara no misy milaza fa tompony ary androdana ny trano anjatony amin'ny fiandohan'ny volana febroary fanadihadiana. Fianakaviana maheriny 10 ao amin'ny fokontany Andotapenaka no tsy anan-kealofana manomboka ny 3 febroary ho avy izao. Antony, misy milaza fa tompony ny tany izay mirefy 10 hektara no ajarian'izy ireo nandritra ny 30 taona. Izay poniny eto Andotapenaka zany dia hiarany Tsindry Azolena amin'ny fampidanana ny trano fonenanay. Tamin'ny voalohany ny renanay an'izao trano eto izao dia tsy nalala zay fa tany mpanjakana ny fantatray. Efa mipetraka 20 taona mahery zay tamin'ny 2012 no nalalanay fa tany misy tompony le tany. Gaga be zay hoe mivoaka ny didy. Ady tany nefa ny ady. Zay zany mbola fampiakarana mihitsy an'le cassation dia mahagaga anay zao didy pitsarana mivoaka zao ny amin'ny fandravana fanalananay amin'ny tany izay najarianay 30 taona mahery. 30 taona mahery na najarianay an'izao toerana zao. Herinandro teo indray nefa dia nisy olona laza ihany koa olon-kafa ho tompony le tany. Rehefa anteny moa zany olona io fa izy koa dia tompony tany ary nampiseho taratasy taminay. Araka izany, olona roa samihafa no milaza fa tompony tany ary nampiseho taratasy nentin'izy ireo teny amin'ny lehiben'ny fokontany ny fiandohan'ny herinandro teo. Nambaran'ilay milaza ho tompon-tany ihany koa fa iroso amin'ny fandrodanana ireo trano izy ireo. Hita ihany amin'izao vaninandro izao ihany atsika izao mbola betsaka zany le mponina miaina eto ary mbola vahoaka sahirana ireo vahoaka madiny ka manao atsoavy zay amin'ny mpitondram-panjakana isa nambaratongany mba hijery akaiky an'izao zavatra sy manjoana eto izao. Fa amin'izao fotoana izao zany dia efa mitady lalana mihitsy zareo hidirany camion hanoditra le tany dia izay no antony androany anay. 3 février zany ny daty voalaza ato anatin'le didy pitsarana androany anay hiala eto amin'ity toerana ity. Andrasana ny fijeren'ireo tompona ndraiky mpanjakana voakasika ity raharaha ity. Ny fanazavan'izy ireo ny amin'ny tranga toy izao tany iray olona roa samy milaza ho tompony. Eo amin'izy alafiny sosialy izay hatrany dia tsy hita ny fampiarana ny lalàna momba ny ady amin'ny fifoana azikary eto Madagasikara na efa taona maro aza no nandrafetana izany izao indray nanambara ny tompona ndraiky sy ny ofinalaty fa hosaziny ireo izay mandika ny lalàna fanadihadiana raha antsika amin'ny onona saina. Ny 7 isanjaton'ny tanora eto Antananarivo no tafaroboka ao anatin'ny fifoana azikary raha ny antotana isa farany navoakany teo anivon'ny ofinalaty na ny Office national de lutte anti-tabac. Ny tsy fampin'ny fanabeazana ireo tanora no isan'ny mahatonga io salanisy io raha ny fanadihadiana natao fa ihany koa ny tsy fampiarana ireo lalàna misy. Raha ho an'ity farany nanambara indray ny taleny ofinalaty fa hoentitra ho amin'ireo izay mandika lalàna izy ireo. Dia reny karaoke reny eto dia manao antsoava amintsika mpanao lanonana karaoke sy mpanao tena mpanao ka mbola ahitana fokasikara fa dia amafisina etona fa misy ny sary omena an'ireny olona reny koa manentana hampanajana tompona andraikitra rehetra zany mba anao savao an'ireny toerana filanonana karaoke misy olona fokasikara reny na bara ary tsy azo foana sikara satria fa misy ny arteny interministériel mifehan'izany. Raha tsy ahivana efa nanomboka ny taona 2014 nanorenana ny ofinalaty no nivoaka ireo andin-dalàna momba ny fandrarana ny fifoana azikara. Isan'ireo voarara amin'izany ny any anatin'ny toerana mihidy na toerana mifefy na fandraisana olona na toeram-pisakafoana hotely fandraisam-bahiny fiara fitateram-bahoaka saingy 13 taona aty aoriana tsy hita ny fampiarana izany. Nanamarika ny fiandohan'ny taona ny fandalovan'ny rivo-doza avaty eto Madagasikara Toamasina isan'ireo faritra nitondra faisina tao anatin'izany ary mandina ny 20% ny asa fanarenana ankehitriny fidian'ireo tokantrano miarambony fidinan'ireo fikambanana ny fotony ary ny fandraisana andraikitra raisin'ireo tsirairay ao anatin'izany no entina aminao indray ao anatin'ny fandarana alaliny raha mipitso amin'ny fitorary farao ary ny ampany amin'izay. Lina amin'ny famakiana boky ihany koa ireo mpianatra eto amin'ny EBP Manangareza izay manodidina ny 700 mahery raha ny fanazavan'ny tale. Ankoatran'ireo tafo izay niparitaka manerana tanàna no foanan'ny rivo-doza ava ihany koa ny efitrano famakiana boky. Dia nisy tranona biblioteka anankiray zany teto dia nisy ato zany ny fametrahana boky famakian-jaza teny famakian-jaza boky nefa ny tratran'le rivotra dia potika tantera
teraka dia tsy azo ampiasaina solo zany izy zao. Paikady tsy mahomby ny fanomezana sy fanampiana etseroa izay ataony mitondra. Isan-taona miatrika rivo-doza ny vahoaka malagasy. Inona no mahatonga ny mpitondra tsy hanova fomba fiasa maharitra? Tombontsoa-goavana ao anatin'izany ny fitsinjovana ny vahoaka amin'ny faritra iva sy matetika lasibatra ireo loza voajanahary. Tanjona ny fialana amin'ny kolontsaina vonjy-davanandro fotsiny ihany izay lasa fahazarana eto amin'ny firenena. Vaovao ara-kolontsaina kosa indray dia zava-maneno isan'ny mampiavaka ny malagasy saingy tsy refiry intsony. Tato anatin'ny taona maro no hitantsika ato anatin'ny fanadihadiana manaraka ity ny jejo voatavo, ny tantara sy ny tontolony ary no arahintsika fanadihadiana. Jejo voatavo, zava-maneno malagasy zato isan-jato, faritra Betsileo no miangalin'ny jejo voatavo indrindra, kolontsaina ary resaka nahay azy avokoa ny rehetra fahiny. Araka izay anaran'izay, vita amin'ny voatavo miampy akora hafa toy ny korta sy hazo ny jejo voatavo. Maro kosa ny karazany. Ny faritra tany Betsileo no tena mpanao ny jejo voatavo. Ireo no tena anazy manokana ireo. Dia misy jejo lava, dia jejo, dia ity zao dia jejo boro izy, dia ity zao no tena hoe jejo voatavo. Ity zany zao no tena hoe jejo voatavo. Dia zao mipôzin'ilay jejo voatavo izy ity misy tantarany raha tsy efa mpibolo zany efa fotsibolo tsy mahazo valon'izy ity. Betsaka ireo gadona manokana ampiasaina ity zava-maneno malagasy ity. Isan'izany ny rija Betsileo, kitodo sy ny maro hafa. Vitsy amin'ny mpanakanto no mivohy izany ankehitriny ny raha ny fanazavana noho ny fahazoany zava-maneno hafa sy hatra bebe kokoa. Nivoatra nanaraka ny toetry ny andro ihany anefa ny jejo voatavo. Bevoarany zao dia efa misy manamboatra jejo voatavo kromatika. Efa mety tsara sady lehibe, manana ny asiny mekanika, mivelatra tsara tarehy. Amin'ny voatavo ny janona voatavo. Fa ny fomba nanamboarany azy no mivelatra be dia be. 10 ka hatramin'ny 20 taona mahery ny faharetany iray miankina amin'ny fikarakarana azy. Raha tsy ivona rehefa misy lanonana no iangalen'ny Taolo azy taloha. Tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia ireo voka-dalao nandritry ny andro faha-20 sy 21 ny fiadiana ny tombon-daka ny Espagne amin'ny taranjam-baolina kitra. Ireo lalao tanterana mandritra izay andro faha-21 izay ary ny filarana kabeny eo amin'izay liga izay. Ireo no entiny olona saina aminao anatin'ity fanadihadiana ity. Se balón colgado. Salvado ahí Juanpe, el tiro final de Antoine Griezmann. Voatazony FC Barcelona trano ny lohany eo amin'ny Liga na eo aza niezaka ataon'ireo ekipa goavana any Espagne nandritra ny andro faha-20. Raha ireo voka-dalao Deportivo Alaves nisaraka ady sala tamin'ny CD Leganés. Real de Madrid nandresy tamin'ny isa fitonoray any La Coruña. Real Sociedad lavo ny Celta Vigo tamin'ny isa 2-0. Betis Sevilla lavo ny FC Barcelona tamin'ny isa 5-0. Nandresy ihany koa ny Villarreal raha ny fanandrana tamin'ny Levante tamin'ny isa 2-0. Las Palmas nandavo ny Valence tamin'ny isa 2-0. Eo amin'ny andro faha-20 ny Liga fantatra ny voka-dalao teo amin'ny La Coruña sy ny Levante UD izay nisaraka ady sala 2-2. Ho tanterahana amin'ny teo anio ity ihany koa ny fionana eo amin'ny Valence sy ny Real de Madrid, ny Malaga sy ny Girona FC ary ny Villarreal ifanandrana amin'ny Real Sociedad. El cuerpo Thomas, también ese balón para Griezmann, queda dentro del área, venía ahí prácticamente desequilibrado, acaba cayendo, de nuevo recupera Thomas, de cuchara para Diego Costa, balón para Griezmann, gol! Baolina be ihany koa ny any Espagnol sy ny Leganés ao anatin'izay andro faha-20 izay. Atletico Madrid ifandona amin'ny Las Palmas, FC Sevilla ifanandrana amin'ny Getafe CF, raha FC Barcelona kosa ifandona amin'ny Deportivo Alaves. Metros separan de ese balón en la línea de gol. Jan Oblak
En una acción de reflejos acaba de salvar, el balón le venía hacia él, pero no la vio hasta que prácticamente la tenía encima. Granell metiendo ese centro, ha llegado a tocar ahí Juanpe, balón llovido, Bernardo Porto, gol! raha eo amin'ny filaharana ankabeny mitana ny laharana voalohany hatrany FC Barcelona manana isa 4-10. Eo amin'ny laharana faharoa no misy ny Atletico Madrid manana isa 3-7. 7 no isan'ny Valence mametraka azy eo amin'ny laharana fahatelo. Ny Real Madrid kosa no manaraka azy eo amin'ny laharana faha-4 manana isa 5-3. Villarreal no manakatona ny laharana faha-5 manana isa 4-3. Ny mitana ny rambony eo amin'izay liga izay, Malaga manana isa 2-10 mametraka azy eo amin'ny laharana faha-20. Ny Las Palmas manana isa 4-10 laharana faha-7-10. Raha ila Corona no eo amin'ny laharana faha-8-10 manana isa 7-10 amin'izao andro faha 20 ny liga izao. Ny vaovao iray sampirenena kosa no amaranantsika ny fampahalaam-baovao amin'izao hariva izao nisehoana asa fampiorona indray tany Kaboul Afghanistan. Fiara iray no nipoaka teo akaiky ny birao-mpanjakana maro sy ny biraon'ny Masiovo mandina ny 70 no maty ary 70 no maratra mafy. Ny eo amin'ny sarin'ny France 24. Tokony tamin'ny 12 atoandro orany antoerana nisy fipoahana goavana manoloana ny biraon'ny ministeran'ny atitany any Kaboul Afghanistan akaiky teo ihany koa ny résidence ny fotrina Europeanina ny Masiovoan'ny Inde. Eo amin'ny toeran'io ihany koa no misy ny hôpitaly iray, ambulance na fiara mpitondra marary iray ity nisy bomba ary nipoaka ity. Ny hitatra ny amin'ny 1 kilometatra ny fipoahana any antotany savonjy maika navoaka ny ministeran'ny fahasalamana afghan hatreto olona 70 no maty manodidina ny 50 kosa ireo maratra mafy. Tao anatin'ny ora iray ny korotana tanteraka ny tanànan'ny Kaboul ny famezivezy ireo fiara mpitondra marary ny taona ireo naratra. Raha ny fantatra tamin'ny alalan'ny tambazotra tserasera iray no ilazany ireo Taliban fa izy ireo ny tompon'antoka tamin'ny asa fampiorona ity. Ambony ny fahamelona ny Kaboul amin'izao tato anatin'ny herinandro misy 3 ireo asa fampiorona ary saika teo amin'ireo toerana misy Masiovo no hitrangan'izany. Fa 3 ity nitranga androany ity taorian'ny asa fampiorona nitranga herinandro lasa izay tao amin'ny hôtely iray tany Kaboul. Mialohan'ny sarana dia ndeha hofitina aminao ireo vaovao songadina tato anatin'ny fampahalaam-baovao tamin'ity androany ity. Nandritry ny fifampiarabana tratran'ny taona nataon'ny antoko malagasy miara-miainga no nanambarany ny filohany Andriananarivelo Ajo fa mitana ny teny nomeny ny antoko vonina tanteraka hiatrika izay fividiana isy eto amin'ny firenena ny antoko amin'ny antoko politika azy ary antoko politika efa vonina amin'ireo programa nasa ny voafaritra sy voaviana hatriny ela. Io mariany io moa no fotoana ny araban'ny mpikambana ao amin'ny antoko malagasy miara-miainga rehetra manerana ny nosy tratran'ny taona 2024 ny filohany ity antoko ity Andriananarivelo Ajo mivady tetsy ankerina fohy be ny toerany. Fa tsy mbola nisy fanamboarana ny lalany any Ambotrimanjaka efa hoeri-taona mahery izao tsy hita ihany koa anefa ny tena marina momba ilay fanamboarana izay fanampanantenainy ny filohan'ny pirenena tamin'ny francophonie teto amintsika. Ary farany nisehoana asa fampiorona indray tany Kaboul Afghanistan, fiara iray no nipoaka teo akaikin'ny birao-mpanjakana maro sy ny biraon'ny Masiovo mandidina ny 70 no maty ary 70 no maratra mafy. Dia izay ihany koa no manakatona ny fampahalaam-baovao amin'izao hariva izao angatrana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. La vache qui rit. Tout au loin, fais-nous sambara. Nanucha nauteu ni vavao. La 4G Batelma vous a présenté Ni vavao. La couche moelle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narai nauteu ni fampalalam-baovao niaraka tamin'ny couche moelle de la fixe. semaine. Mama.
savy d'une option tinao am Blue Line TV am ny vaovao nenerahanao tamin'ny Blue Line TV safidy tsara indrindra Blue Line TV safidy tsara indrindra